Alinao ve ianao? Azafady koa frera, toeranaiza mataonao sary ty? Eo amin'ny fibasome eo io tao ny vidianako fitaovana nananganako tranoko vita tsara tranoko io aho milamina zazo satria tanteraka ny fikasako sarotra aby nitady fitaovana niraina tamin'izany hitako tao amin'ny fibasome matao aby izy jiaby. Quincaillerie Fibasom Majengabé, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35 62 229 27. Ny lohateny-baovao nivaly ireo fitiliana nivalanaretina coronavirus misy 7 izay niainga avy teto an-tanàna ny Mahajanga. Nitondra fanazavana ny prefeny Mahajanga manoloana ny Tsao Miely ao anatin'ny tamazotra serasera Facebook. Ny tontolon'ny fampianarana efa voatsinjara amin'ireo sekolim-panjakana ilay boky livre essentiel nomeny ministera ny fanabeazam-pireneny. Ny tontolon'ny fitaterana ho amafisina ny fanaraha-maso ny fitaterana miainga eo Katsepy ka hatramin'ny distrika ny Soalala. Atoandro ny alarobia fa 17 ny volana May 2020 manolotra ny fiarabana ho antsika rehetra izay manaraka ny radio télé nakay ato anatin'ny sampana famantaram-baovao eto amintsika. Anomboantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity dia ny vaovao makasika ny fitiliana ny coronavirus izay niainga teto Mahajanga. Efa nivoaka ny ampany amin'ireo fitiliana izay nalefa tany Antananarivo ka misy ny fanazavana hoentiny tompon'andraikitra eto amintsika makasika ny valin'ireo fitiliana ireo. Ho ilira ny menjanary no mitatitra ny fanampanazavana. Nivoaka tamin'ny fomba ofisialy omaly talata fa 20 ny volana May 2020 ny valin'ny fitiliana coronavirus natao tamin'ireo olona 7 niainga avy teto atapy-tanàna ny Mahajanga. Nanao fanambarana ny CCO Boeny tamin'ity andro ny alarobia fa 17 ny volana May amin'ny valiny ireo fitiliana. Dia ambara fa nivaly tamin'ny fomba ofisialy ny fitiliana izay natao teto Mahajanga. Nisy indroa taona moa izy nisy fitiliana nanaovana prélèvement 20 isa izay nalefa ary tonga tany amin'ny DVSSR na direction de la veille sanitaire au ministère fahasalamam-bahoaka tamin'ny 20 May. Nisy koa ny andiany iray nalefa tamin'ny 20 May miisa 3 zany ny prélèvement anaovana test Covid-19 teto amintsika teto Mahajanga. Rehefa nivaly izy ireo tamin'ny omaly zany hoe indroa taona koa ny fahatongavany satria laboratoire roa samy hafa ny centre d'infectiologie Charles Mérieux ny iray dia ny Institut Pasteur de Madagascar ny iray dia amin'ireo 70 reo ambara fa ny 7 dia négatif, ny 3 dia non concluant, ny iray positif amin'ny Covid-19. Nahoana moa no tenenety zany fa tsy tokony any amin'ny sehatra nasionaly
any amin'ny CCO national no milaza azy vokatra officialy zany hoe valin'ny fitiliana officialy avy amin'ny DVSSR le izy a dia hozaraina amintsika mba tsy hanaovana tokotrano miono ny mponina ny mahajanga ao anatin'izay. Ny zavatra tiana ambara dia zao hoe ilay positif zay hita teto amintsika dia mpamitahiraka na missionnaire indray izy io a amin'ny ministera iray. Amin'izao fotoan'izao izy dia efa tsy eto mahajanga satria no dia satria vita ny hiraka nataony zareo tamin'ny asabotsy 23 mai teo. Ny tianambara ihany koa manaraka an'izay dia hoe fanentanana ny vahoaka, inona ny zavatra tiana iheviana, mandinika isika sy miteny isan'andro mamakafaka miahiahy ao anatin'ny fisainantsika hoe misy zavatra ohatran'izao, misy tranga, misy maty kanefa afeniny zareo tsy misy afenina fa mangarahara ny zavatra rehetra. Ary zay le tenena teo hoe vokatra ofisialy, fa isika no mamina vina sy mamoaka vaovao tsy marina dia zay no ezahana anazavana ny saina amin'ny vaovao ofisialy toy izao. Anisany natao fitiliana tao anatiny ireo 7 ireo olona mitahiraka teto Mahajanga. Mitondra fanazavana mikasika izany ny tompon'andraikitra voalohany mitarika ny CCO. Niaraka nahafantatra isika fa tamin'ny folon'ny volana Mea dia nisy an'ilay missionnaire anankiray teto amintsika nitondra an'ilay tsy mikaretina. Dia rehefa aveo na lasa mory zareo ny alina n'iny ihany dia nalefa tany Antananarivo. Dia tonga tany Antananarivo amintsika miteny zao dia manara-pahasalamana any ilay olona any Anosiala ilay tondra an'ilay tsy mikaretina dia ireo 7 ambiny dia manaraka ihany koa ny quarantaine. Ary efa nataony fitiliana rehetra raha ny fizarana taminay dia any Vodivorona ry zareo amin'izao le 7 sy le olona anankiroa izay nitondra ny fiara dia negatif daholo ihany koa. Lay anankiray koa mbola miandry fitsaboana, le anankiray nitondra tsy mikaretina efa raisina an-tanana efa vita ny vady aman-janany zaraina amintsika zay vaovao zay miandry koa izy ny fandraisana tanana momba azy. Dia ilay nomenantsika teo zany torasana fanazavana tamintsika ireny le atao hoe contact tracing, zany hoe re olona mifampikasokasoka akaiky sy ny ahina indrindra tamin'ilay nitondra tsy mikaretina voalohany le tamin'ny fahafolon'ny volana Mey iny. Dia rehefa natao zany zay le natonga anay niteny. Areto mantsy zany dia sariana ny saintsika satria misy olona miteny hoe mandainga ianareo. Tsy hitako mihitsy ary tsy hitako mihitsy ny tokony hoe andaingana fa ny marina sy zava-misy no hazavaina. Reo olona natao manaraka reo zany le atao hoe contact tracing. Le izy le efa nentin'ny Andriamatoa taleparty ny fahasalamam-bahoaka teo dia reny anisany fa izy io araka ny lazaina teo dia nilazaina hoe amanjatony le izy ka zay le izy dia mandeha tsikelikely le fanakaiky kelikely dia rehefa aveo indray zay lavilavitra dia misy indray mety fa tsy atao test zay mahatonga an'le resaka ilazana amintsika vahoaka zany mba anana fitoniana fa mandray andraikitra tandrify feno ny tompon'andraikitra rehetra ary manao zay ifehezana ny tsy paritahany io tsy mikaretina io. Dia izy le lazaina teo 7 no efa natao tsy nisy negatif daholo afa-tsy anankiray zay missionnaire ihany koa efa mandeha koa zany zao efa hita daholo koa hoe taiza daholo indray ny missionnaire zay efa tsy eto an-toerana izy efa voajery daholo zany efa mandeha test. Mbola misy test amin'ny andro koa zany zao mbola ampiandrasantsika akoatran'ireo 7 reo fa misy 3 mahery 2 andrasana andray ilazana amintsika fa manao foana mitohy foana mipaikady ahafantarana amin'ny alalan'ireny test reny zany hoe tsisy ny tsy mikaretina eto Mahajanga fa reny missionnaire mandalo reny dia voara-maso tsara daholo ary efa misy fepetra moa fantatsika tsara zany fa misy fepetra ny raisina teo anivon'ny CCO Boeny ho an'ireny missionnaire manokana reny
fa tsy afaka mandeha ty tsony raha tsy manao test ara-dalàna. Zay zany no tonasana fanazavana amitsika vahoaka ny Boeno hoe mba hotony ary tsy savorovoro, tsy anaiky horebrebeny sasany amin'ny fanomelezana vaovao tsy marina sy tsy mari-potitra, fa ny vaovao marina sy mari-potitra dia ny avoaka ny CCO ety any. Ary zay moa fanampanantena fa manana zo afantatra ny marina sy zay rehetra mangarahara isika vahoaka rehetra eto amin'ny faritra Boeno. Mbola mitohy ny fitilina ary mbola misy ny fitilina izay mbola andrasana. Mbola misy ny fitilina izay andrasana valiny amin'izao fotoana izao ho ambara amin'ny fomba ofisialy ihany iny valiny fitilina. Mbola lafim-baovao mifandраika amin'izay hatrany naoraka tao anatin'ny tambazotra tserasera Facebook fa voan'ny coronavirus ny préfet ny Mahajanga tato ato izay. Mitondra fanazavana mahakasika ny zava-misy ihany koa ny préfet ny Mahajanga. Ho ilirany Menjanary. Naoraka tao amin'ny tambazotra tserasera Facebook omaly talata fa 24 ny volana Mei ny mahakasika ny préfet ny Mahajanga sy ny Covid-19 na ny coronavirus. Androany maraina nisy ny fanambarana nataon'ny CCO ary nisy ihany koa ny fanazavana no entiny mikasika ny fanelezana tsao eny anivon'ny Facebook izay. Manoloana n'ilay fanambarana mikasika ilay hoe entatsika tany amin'ny réseaux sociaux zany mikasika ny tenanay manokana dia tsotra angamba no avalinay azy. Tompolandraikitra amin'ny zavatra nataony sy namparitana zay olona nanao an'ireny zavatra ireny. Tany tandalana ary tany misy fanjakana Madagasikara ka dia hitantsika eo ihany ny marina mikasika ny zavatra nataon'ireo olona iny. Eto anefa dia tondra teny fisaorana ho an'ireo rehetra izay tondra teny fankahirezana. Tamin'ny tenanay raha nahita n'iny vaovao tsy marina iny, ary indrindra ihany koa misaotra ihany koa ho an'izay mitsikera sy nanao ny teny ataoko hoe amin'ny fomba tsy mendrika nandray n'iny vaovao iny. Zay angamba no azoko ambara mikasika an'iny vaovao tsy marina omaly iny. Efa nitarika ny fivoriana ary manao ny asany antsakany isandavany préfet ny Mahajanga raha ny fahitany mpanao gazety azy tao amin'ny toeram-pivoriana eny amin'ny hôpitaly Mahabibo. Mialohany anoizantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity dia anaraka filazana vetivety antsika izay voaray teto amin'ny sampana fampahalalam-baovao ny radio telenakay. Na dia levona aza ny nofoko sy ny foko dia mbola vatolampin'ny foko sy ny anjarako mandrakizay Andriamanitra. Salamo fahatelo amin'ny fitopolo andiany fa enina amby roapolo. Amin'ny alehelo lehibe no ampandrenesanay antsika fa ny ava malalanay Robelson Silas 13 taona dia nantsony indray odiany aminy ny talata fa enina amby roapolo ny volana Mei 2024 tamin'ny enora maraina. Izy dia infirmier d'état retraité tao Androva ary conseiller pédagogique tao amin'ny école paramédicaux ao amin'ny EFSTM abattoir. Manao ny filazana dia ny vadiny Bint Louisette mpampianatra ao amin'ny CG Antanimalandy, ny zanany Felana Fara Sanda Silviana Sedra, ny zafiny sy ny fianakaviana Erimanontolo. Ny razana dia iretatory ao amin'ny tranony ao Ambomandamina ampitany Jovena lo 0211 as 0057 secteur 4. Ity ny solony fampandrenesana ho an'izay tsy tratrantso noho ny afenondrany be loatra. Misaotra tompoko. Annonce de recrutement pour large diffusion sous numéro 029 du 25 mai 2020. En vue d'améliorer toutes les techniques de travail et de réaliser le système d'une remise à niveau
en matière d'éducation pour cette année scolaire 2019-2020, l'ONG École du Monde Madagascar à Majunga recherche dès maintenant pour son école située à Bessel près de Majunga des animateurs et des animatrices en préscolaire et en primaire. Toutes les animations et ou les formations seront données aux élèves pendant les grandes vacances par notre habituel projet, la formation d'été. Profil requis, niveau de français parfait, connaissance en anglais sera un atout. Prête à rester en brousse pendant la période de la formation d'été, ayant un talent d'animateur dans les activités ludiques, socio-éducatives, sportives, capable de diriger des formations thématiques sur différents domaines en matière d'éducation, capable d'organiser des programmes en collaboration avec les dirigeants de cette école, dynamique, à l'aise au contact des enfants et bon relationnel avec eux. Envoyez votre CV, lettre de motivation avec prétention salariale, photocopie légalisée du diplôme et récépissé d'inscription au service de l'emploi à edmrhmja@gmail.com ou déposé à École du Monde Madagascar en face École 7 Jean d'Arc, Mangarive Tamashonga 401, au plus tard le 5 juin 2020 à 11h30. Fiantsona fivoriana, antsoina isika raha aman-dren'ny mpianatra ato amin'ny lycée privé avenir Amboumandam mba ho tonga tsy ampianarana ny zoma maraina fa 7 ny volana May taona 2020 manomboka amin'ny 7 hatramin'ny 1 atoandro amin'izay mahafaka anao mba hitsisia ny fitangoronana. Marihana fa ny ray aman-dreny ireto kilasy ireto, ny 6e, ny 5e ary ny 4e ary ny seconde sy ny première. Tongava fa zava-dehibe no resahana amin'izany ny manao ny filazana dia ny taletsekoly. Anoizatsika ny fotoana amin'ity atoandro ity dia vaovao mahakasika ny famatsiana ireo entana ilana amin'ny andavanandro eto Mahajanga. Misy hatrany ny fidinana fotony ataony tompon'andraikitra avy an'ivo ny foibe-paritry ny varotra sy ny fanjifana eto Boeny eo amin'ny fanaramaso ireny entana ilana amin'ny andavanandro ireny, indrindra fa amin'izao fahamehana ara-pahasalamana izay lalovan'ny firenena izao. Judith Rakotovao no mitondra ny fanampanizavana. Mitombo ny tahiry amin'ireo entana fampiasa sy ilaina amin'ny fiainana andavanandro eto Mahajanga raha oharina ny tamin'ny volana Martsa sy ny volana Aprily lasa iny. Ampiatrehana ny fahamehana ara-pahasalamana izany raha ny fanazavana nomeny tompon'andraikitra avy eo anivon'ny varotra sy ny fanjifana eto Boeny. Misy ireo entana izay nahitana fiakaram-bidy toy ny siramamy saingy tsy niakatra loatra izany. Ankapobeny raha eto amin'ny faritra Boeny dia azo lazaina fa ny tombony tahiry raha oharina tamin'ny 2 volana na 2 volana lasa. Izany hoe betsaka ny arrivage-na PPN importé zany raha tamin'ity volana mety ny resana. Izy io moa zany efa fantatra mialoha tamin'ny volana avril hoe maro ny arrivage. Izany hoe ny resana zany tsy dia nisy antraikany tamin'ny fahatongavan'ireo entana farana izao fahamehana ara-pahasalamana izao. Ka eto izany dia manambara izay fa tokony ho tony ny mpanjifa ary koa tsy tokony ho hisy fanararaotana avy amin'ireo mpivarotra. Mahakasika an'ireo mpivarotra izay mini mandika lalàna moa zany manamafy ny fanaraha-maso izay raha oharina amin'ny hoe amin'ny andavanandro satria nanomboka tamin'ny fahamehana ara-pahasalamana dia indroa itelo isan-kerinandro no midina. Efa misy moa zany ny fanentana nefa nataonay foana mahakasika anazy ireny nefa tsy maintsy andraisana fepetra entitra satria efa lasa misy fiantraikany any amin'ny mpanjifa ny zavatra. Midina ifotony matetika manara-maso ny fitantanana an'ireo tahiry ireo ny avy eo anivon'ny varotra sy ny fanjifana eto Boeny mba tsy hisian'ny fanafenana entana na koa fanararaotana amin'ny fampakarana vidin'entana. Fa misy ny tolotra vaovao tolotry ny Star Times eto Mahajanga ho an'ireo mpanjifa ny amin'izao ankatoko ny fankalazana ny fety ny Pentecôte izao. Ny Star Times eo Tsaramahandroso no misy an'izay tolotra izay. Misy ny fanampanizavana hoentin'ny tompon'andraikitra avy anivon'izay Star Times izay. Hoarantsika.
manolotra tolotra tsara sady mora ho antsika eto tamin'ny tanàna ny Mahajanga amin'izao fotoana ny fety ny Pentecosta izao ny canal Star Times izay hitantsika ny tsara mandroso ahitantsika ireo tolotra amin'ny vidiny mirary dia mirary nefa ahitanao ireo chaîne izay tena mahaliana amin'izao fotoana izao. Izay eto amin'ny Star Times tsara mandroso dia manome tolotra vaovao ho antsika mponina ny Mahajanga sy ny manodidina rehetra. Nanao fihenam-bidy lehibe izay mialohan'izao fetin'ny Pentecote izao mba ahafahantsika rehetra manaraka ny canal Star Times. Izany dia ahitavantsika ny vaovao rehetra manerana ny Madagasikara, mety manerana an'izao tontolo izao koa ara. Ao amin'ny TV local dia maromaro ny TV local antsika ao ny TV Plus, ny Viva, ny TVM, ny Jumine, ny MBS. Maro ihany koa ny série sy ny cinéma ho antsika vehivavy izay tia série ato amin'ny canal Star Times. Ao ihany koa ny sport ho an'ny lehilahy amin'ny canal Star Times daholo izany. Ao ihany koa ny dessin animé ho an'ny ankizy kely, ny documentaire ho an'ny mpianatra sy ho an'izay tia vaovao rehetra. Dia manome fahafahampo antsika ny canal Star Times. Manomboka androany zany dia manantona ny canal Star Times raha misy tsy mazava dia mahafaka manantona anareo manontany fa vonona andray anareo izahay eto amin'ny canal Star Times tsara mandroso. Tsy hanavahana olona akory ireo tolotra ireo fa na ho anao izay mbola mpanjifa vaovao izany na ho an'ny efa mpanjifa taloha dia mahazo fanomezana avokoa. Ao ihany koa ny abonnement ho antsika izay efa mpanjifa rehetra. Aza matahotra na dia efa niaratra kely ara fa marobe ny scène voaniditra ao na amin'ny 22 000 ariary na amin'ny 44 000 ariary dia mahafa-po antsika daholo izany. Canal Star Times tsara mandroso. Misy télé koa ato amintsika 32 pouces io dia efa misy décodeur ao afarany ao, décodeur intemporaire. Efa garantie anatin'ny ray taona be zao omeny 10 volana io. Efa misy abonnement 2 volana ao anatin'io ao. Aza matahotra koa fa ny installation io dia gratuit, mametraran'io mandeha io ziskany an-trano tsika tsirairay avy any. Ho antsika rehetra izay vonona anjifa ny canal Star Times ara na vao hividy canal Star Times dia efa misy abonnement ray volana ao anatin'io décodeur io efa complet ao daholo ny carte sy ny matériel rehetra aparany installation gratuit koa. Dia efa mijery fotsiny zany ianao anatin'ny ray volana, afaka ray volana vao mifidy na anao abonnement amin'ny 2 sy 4 alina na amin'ny 4 sy 7 alina. Ny ahitavantsika ny canal Star Times tsara mandroso dia eo ampitan'ny pharmacie avitra akaikin'ny Soprete, akaikin'ny Galana, pavillon numéro 7, 8. Manana teknisianina afaka manampy anao amin'izay olana mety iseho ihany koa ny canal Star Times eto tsara mandroso. Ho anareo izay mpanjify Star Times izay manana olana amin'ny maha teknisianina anahy raha ohatra na misy problème resaka décodeur na hoentina aty amin'ny boutique aty le izy dia service gratuit zay. Raha ohatra miantso anay teknisiana zay manao déplace any an-tokantrano any dia ianareo zany miantoka le sarany fahatongavanay ho any. Manamboatra zavatra rehetrarehetra raha ohatra zany misy problème resaka réseau satellite dia tonga dia efa réglenay zany satria resaka na ohatrany hoe dérégler le antenne na voadona le izy rehefa aucune signal dia afaka midéplace zay dia mirégler le problème le client. Misokatra manomboka ny alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy ny canal Star Times etsy tsara mandroso vonona ny andray atsika ampitsikitsiki. Verina ho arantsika vetivety ny filazana izay voaray teto amin'ny radio télé nakay. Avy eo dia hotoizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Na dia levona aza ny nofoko sy ny foko dia mbola vatolampin'ny foko sy ny anjarako mandrakizay Andriamanitra. Salamo 7:70.
andiany fa enina am'roapolo amin'ny alehalehibe no ampandrenesanay antsika fa ny ava malalanay Robelson Silas 13 taona dia nantsonindray odiany aminy ny talata fa enina am'roapolo ny volana May 2024 tamin'ny enora maraina. Izy dia infirmier d'état retraité tao Androva ary conseiller pédagogique tao amin'ny école paramédicaux ao amin'ny EFSTM abattoir. Manao ny filazana dia ny vadiny Bint Louisette mpampianatra ao amin'ny CG Antanimalandy, ny zanany Felana Fara Sanda Sylviane Sedra, ny zafiny sy ny fianakaviana Erimanontolo. Ny razana dia iretatory ao amin'ny tranony ao Ambomandamina ampitany Jovena lo 0211 as 0057 secteur 4. Ity ny solony fampandrenesana ho an'izay tsy tratrantso noho ny afenondrany be loatra. Misaotra tompoko. Annonce de recrutement pour large diffusion sous numéro 029 du 25 mai 2020. En vue d'améliorer toutes les techniques de travail et de réaliser le système d'une remise à niveau en matière d'éducation pour cette année scolaire 2019-2020, l'ONG École du Monde Madagascar Majunga recherche dès maintenant pour son école située à Bessel près de Majunga des animateurs et des animatrices en préscolaire et en primaire. Toutes les animations et ou les formations seront données aux élèves pendant les grandes vacances par notre habituel projet, la formation d'été. Profil requis, niveau de français parfait, connaissance en anglais sera un atout. Prête à rester en brousse pendant la période de la formation d'été, ayant un talent d'animateur dans les activités ludiques, socio-éducatives, sportives, capable de diriger des formations thématiques sur différents domaines en matière d'éducation, capable d'organiser des programmes en collaboration avec les dirigeants de cette école, dynamique, à l'aise au contact des enfants et bon relationnel avec eux. Envoyez votre CV, lettre de motivation avec prétention salariale, photocopie légalisée du diplôme et récépissé d'inscription au service de l'emploi à edmrhmga@gmail.com ou déposé à École du Monde Madagascar en face École 7 Jean d'Arc, Mangarive Majunga 401, au plus tard le 5 juin 2020 à 11h30. Fiantsona fivoriana antsoina isika raha aman-dren'ny mpianatra ato amin'ny lycée privé avenir Amboumandamina mba ho tonga tsy ampianarana ny zoma maraina fa 7 ny volana May taona 2024 manomboka amin'ny 7 ka hatramin'ny 1 ratoandro amin'izay mahafaka anao mba hitsisia ny fitangoronana. Marihana fa ny ray aman-dreny ireto kilasy ireto ny 6e, ny 5e ary ny 4e ary ny seconde sy ny première. Tongava fa zava-dehibe no resahana amin'izany ny manao ny filazana dia ny taletsekoly. Vaovao mahakasika ny fampianarana atao anatin'ny sisy koa ny Mahajanga voalohany efa mivoaka ankehitriny ny daty anatanterana ny fanadinana andrana eo amin'ny fanadinana BPC sy ny CP eto Mahajanga. Misy ny fanazavana hoentiny chef sisy koa ny Mahajanga voalohany teo amin'ny micro ny Willy Ranomenjanary. Ny fa 12 ny volana Jiona ho avy izao no anaovana ny fanadinana andrana ho an'ny fanadinana BPC atao anatin'ny sisiko ny Mahajanga voalohany. Raha fa 7 ny volana Jiona kosa no anaovana ny fanadinana andrana ho an'ny CPE. Efa nisy ny fifampiresahana sy ny famorina ireo taletsekoly na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana amin'ny fomba fanatanterahana ity fanadinana andrana ity. Nisy ny fivoriana ny fanaovana tamin'ny taletsekoly miankina sy tsy miankina tamin'ny latsinainy arivo tamin'ny telo teo tao amin'ny salle polyvalente tary amin'ny Kampra. Tamin'izany no nanaovana ny fandaminana rehetrarehetra ny daty izay anatontsana anazy. Ny CPE tsika moa 9 juin andro talata eo ny anaovana anazy dia ny BPC 16 juin ny anaovana anazy dia efa nametrapetraka hoe ny daty farany isoratan'ny Mihandray Anjara ny anarana tsara ho marihana satrinay dia satrinay
hiteny hoe tsika rehetrarehetra samiatrika an'io fa atao ankalalana le izy arety manentana ny tompony sekoly rehetrarehetra tombontsoa ho an'ny mpianatra atsika io tombontsoa ho an'ny zanatsika io karazana fanadinana andrana io mitovy amin'ny fepetra rehetrarehetra zay hita ao anatin'ny fanaovana fanadinam-panjakana zany ny atao amin'io. Arakaraka ny fanambarana ataon'ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara ny lahady ho avy izao no andraisana ny fanapahan-kevitra sy ny fepetra amin'ny fanatanterahana ity fanadinana andrana ho an'ny fanadinana BEPC sy ny CPE atao anatin'ny Cisco ny Mahajanga voalohany. Vaovao mahakasika ny fampianarana izay hatrany efa voazara amin'ireo sekoly tokony ahazo azy avokoa ireo boky nozaraina amin'ireo sekoly ireo nandritra ny fandalovan'ny ramatoa minisitry ny fanabeazam-pirenena teto Mahajanga farany teo iny. Misy ny fanadidina tanteriny Wilirany Menjanary mahakasika n'izay fizarana ny boky izay. Efa voatsinjara eny amin'ny sekoly mpanjakana atao anatin'ny Cisco ny Mahajanga voalohany ireo livre essentiel nomeny ny ministera ny fanabeazam-pirenena tamin'ny fandalovan'ny ramatoa minisitra teto Mahajanga. Ho an'ny Cisco ny Mahajanga voalohany manokana misa 750 ny livre essentiel ho an'ny classe de 3e, 2,750 ho an'ny classe de 4e, 5,9 ho an'ny classe de 3e. Karazana afahana manao auto apprentissage zany le izy. Ohatra ny sarintsariny reny lauréat reny ny boky io fa tena essentiel marina le izy ary nampitondraina anarana mihitsy le izy hoe livre essentiel no anarany, essentiel collège 3e, essentiel collège 4e, essentiel collège 5e. Ny 6e efa andalany manao anazy ry zareo eritreretina ho avy tsy ho ela ary fanampanantenana zany ny ramatoa ministra tamin'ny fandalovan'ny taty farany teo. Ireo taletsekoly no manao ny fitsinjarana ho an'ireo mpianatra ao anatin'ny sekoly izay fiheziny. Zay avy atao amin'ny CG Pisikina dia ny fandaharana anay ato zany dia manaraka an'le avy any amin'ny ministera foana zany zay dia ny 3e no mianatra ara-dalàna manaja ny lera amin'ny fitoko hatramin'ny 1,2 zay dia ny 4e sy 3e ary ny 5e nahazo boky avy any amin'ny ministera ihany koa reo. Izany hoe misy boky ny 3e, 4e, 5e. Misy exercice ao 3 matières izy io, matematika, malagasy, français. Dia ao anatin'izay rehetrarehetra izay ihany koa anatin'le boky tsy voatery exercice fotsiny fa misy corrigé zany izy ity. Izany hoe mampianatena le zaza ity boky avy any amin'ny ministera izy ity, misy ny 3e, 4e, 5e. Mampianatena zany le zaza ho zaraina amin'ireo izy ity dia mampianatena izy dia rehefa tena tsainy le izy dia misy corrigé afaka jereny ato. Dia raha ohatra ka ho afaka miaraka aminazy ny ray aman-dreny no mampianatra azy dia afaka mianatra any an-trano manao miaraka mianatra amin'le zanany. Fa zay aloha zany ny avy ety aminay fa ankoatran'izay dia lazainy amian-dalana eo foana ny vaovao. Raha ohatra ka hoe misy ny vaovao fa misy fivoriana matetitetika moa zay fampianatra dia miankina amin'izay no zava-misy. Ireo ray aman-dren'ny mpianatra no maka ireo livre essentiel ireo any an-tsekoly fa ho an'ny classe de 3e kosa dia voasokajy ao anatiny mianatra izy ireo amin'izao fotoana izao noho ny anaovan'ny fanadinana ofisialy. Izy ireo ihany no maka ny boky izay nomeny tompon'andraikitra. Boky ny zaza 4e ho an'ny zandriko le izy nalaiko tao dia nisoratra anarana izay tao dia ny fanazavany zareo hoe misy exercice ao anatin'ity dia misy valiny ho an'le zaza dia le zaza mianatra lesona aloha zay vao manao an'le exercice dia mianatra mampianatena aloha izy amin'izao dia raha misy vaovao izy ireo dia resaka aminay foana. Anisany anampiana ireo mpianatra ao anatin'izao fotoana ny fioboana izao ireto livre essentiel ireto ary anampiany koa ireo hanala ny fanadinam-panjakana na ny fanadinana ofisialy. Ho an'ireo sekoly mpanjakana izay mbola tsy nahazo ireo boky ireo efa ao anatin'ny manao ny fitsinjarana ireo Cisco sy ny tompon'andraikitra mpampianarana atao anatin'ny faritra Boeny. Vaovao ny fampianarana avy anivon'ny Cisco ny Mahajanga faharoa indray
metoy ny fizarana contrat ho an'ireo mpampianatra fram izay voaray ho mpiasa-panjakana atao anatin'ny DRNTP Boeny. Anisan'ny nazo ny anjarany ihany koa ireo mpampianatra voaray tao anatin'ny nisy izy koa ny Mahajanga faharoa ka tany Betsako no natao ny fizarana ny contrat. Judith Rakotovao. Mpampianatra fram 12 mianada no lasa mpiasa-panjakana na azo ny fifanarahana arakasa na contrat ao amin'ny siskoa ny Mahajanga faharoa. Fa sahiranana no niainan'ireo mpampianatra fram ireo tamin'ny ankapobeny satria niankina tanteraka tamin'ny fahafahan'ny ray aman-dreny. Afa-pasahiranana izy ireo amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana. Efa enina taona zay tao amin'ny fram dia zao zany faly nahazo an'izao contrat zao. Tena mafy aloha mitana classe multigrade satria manomboka any amin'ny TN tazomina jusqu'any amin'ny 7e. Dia zana ihany niasa tiana ny ampandroso ny fampianarana izao tandrona ary tena isaorana zany fitondrana amin'izao fotoana izao na nisy an'ity nandrainay ho mpiasa-panjakana fa tena sahirana izay tao amin'izany fram zany tena fijaliana tsy fijaliana. Tsy mbola ampy ny mpampianatra ao amin'ny siskoa ny Mahajanga faharoa na eo aza ny fahazoan'ireo mpampianatra fram ny contrat ara-panjakana ireo. Mbola maro arak'izany ihany koa ny mpampianatra fram manatanteraka ny asany amin'izao fotoana izao. Tena afa-fasarana ny ray aman-dreny satria ireny mpampianatra izay rekrutena zany dia andeha karaha mampiasa-panjakana. Donc afa-pasarana ny ray aman-dreny manomboka zao zany amin'ireo mpampianatra nouvellement recruté ireo. Siskoa Mahajanga faharoa moa zany isan'ny tena siskoa azo atao hoe ngeza indrindra atao anatin'ny faritra Boeny. Dia ny olana nefa le misy an'le alavirantany mbola betsaka zany no olana sedren'ny ray aman-dreny mpianatra any tsy fampiny mpampianatra. Eto moa zany mbola mangataka hatrarehetrany amin'ny mpitondra fanjakana mba hampitombo indray mandeha amin'le kota manaraka zao mba ahafahan'ireo ray aman-dreny ireo afa-pasahiranana ary mba ahafahana koa magnatsara ny kalitao fanabeazana satria na eo ara ny ezaka izay ataontsika hagnatsara ny kalitao fanabeazana raha tsy ampy ny mpampianatra dia sahirana foana. Ny talata 20 Mey no nanatanterana ny fizarana ny contrat ho an'ireo mpampianatra fram ao amin'ny siskoa ny Mahajanga faharoa ireo tao amin'ny commune ambanivohitra Betsako. Vaovao mahakasika ny fitaterana indray misy ny fanamafisana ny lamina efa napetraka mahakasika ny fitaterana miainga eo Katsepy makany amin'ny distrika ny Mitsinjo sy Soalala iny. Nisy ny fivoriana ny arahan'ireo tompon'andraikitra Isatsokajiny misahana izay fitaterana izay amin'ny fanamafisana ireo fepetra rehetra efa napetraka any an-toerana. Willy Ranomenjanary. 5,000 ariary ny sarandalana mampitohy ny Katsepy mandalo ao Namakia ary tonga hatrany Mitsinjo amin'izao fotoana izao. Fantatra io nandritra ny fivoriana ny arahana tamin'ny tompon'andraikitra ara-panjakana sy ny fitaterana ao amin'ny distrika ny Mitsinjo sy ny faritra Boeny. Ho fitsinjovana n'ireo mpitatitra amin'izao fahamehana ara-pahasalamana izao no antony ity fampakarana sarandalana ity. Tao anatin'izay fivoriana izay no nanapahana ny sarandalana ho tokana ho an'ny zotra mampitohy an'ny Katsepy mandalo ny Namakia mipaka hatrany Mitsinjo. Noferana ho 5,000 ariary izany frais izany raha ny voalazan'ny convention teo aloha dia ho R1,000 zany amin'ny vanim-potoana ny maintany ho an'ny fiara 4x4 ary 7,000 ariary kosa zany ho an'ny fiara lehibe. Nefa noho n'izao vanim-potoana manokana iainantsika izao dia ny amena ara-pahasalamana izay manery avy hatrany ny tsy isinona fitaterana andavanandro mahazatra fa tsy maintsy manaja ny isa izay manaja ihany koa ny elanelana eo amin'ny olona tanterina dia nisy ny fandiniana sy ny fiarahanana makafakana izay tsy amoniny reny sy tsy ambotry ny zanany fa izay no natonga an'izay sarandalana izay zany no ferana ho 5,000 sy R1,000 ariary. Mariako fa ny arahany rehetrarehetra nanapaka io fa tsy hoe nisy trindry na nisy fanerena fa dia nitapaka ny rehetrarehetra tao izay frais izay. Tsy maintsy manaraka n'ireo fepetra rehetra fiarovana amin'ny coronavirus avokoa ny mpandeha sy ny mpitatitra ao amin'ny distrika ny Mitsinjo. Entitra ny fanaraha-maso amin'ny tsy fanarahan-dalàna eny an-dalana. Tsy maintsy ajaina ireo fitsipika ara-pahasalamana amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Ao anatin'izany ny tsy maintsy anasan'ireo mpandeha ny tanana amin'ny rano sy ny savony mialoha ny akarany amin'ny fiara.
ao anatin'izany ihany koa ny tsy anaovana taingom-be sy fitaposonana be loatra ao anaty fiara, ary indrindrandrindra ny fampirisihana amin'ny fitondrana saritava zany mba hiarovana amin'ny fianaka ny valanaretina Covid-19. Ankoatr'izay moa nanipika ihany koa izay niara-mivory indrindra fa ny tompona ndraiky fanjakana fa tsy azo ekena intsony ny fiaram-pefy amin'ilay fitaterana mahazatra hatramin'izay. Misy olona miakatra eny ambony tafo, misy mikiraviravy, fa manomboka izao zany izay tratranay manao an'izay dia tsy izy intsony ny fandeferana fa tsy maintsy ampiarina aminazy ireny ny sazy. Manomboka ety amin'ny Tafimbaka eto Mahajanga ny fanaraha-maso ara-pahasalamana. Tamin'ny sabotsy 13 Mey lasa teo no nanantanterahana nyity fivoriana fanapahan-kevitra amin'ny fampakarana sarandalana ity tao Namakia. Averina amintsika ireo filazana rehetra izay voaray tamin'ity atoandro ity. Na dia levona aza ny nofoko sy ny foko dia mbola vatolampin'ny foko sy ny anjarako mandrakizay Andriamanitra. Salamo fahatelo amin'ny fitopolo andiany fa enina amin'ny roapolo. Amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesanay antsika fa ny ava malalanay Robelson Silas 13 taona dia nantsonindray odiany aminy ny talata fa enina amin'ny roapolo ny volana Mey 2024 tamin'ny 9 amaraina. Izy dia infirmier d'état retraité tao Androva ary conseiller pédagogique tao amin'ny école paramédicaux ao amin'ny EFSTM abattoir. Manao ny filazana dia ny vadiny Binty Louisette mpampianatra ao amin'ny CG Antanimalandy, ny zanany Felana Fara Sanda Silviana Sedra, ny zafiny sy ny fianakaviana Erimanontolo. Ny razana dia iretatory ao amin'ny tranony ao Ambomandamina ampitany Jovena lo 0211 as 0057 secteur 4. Ity ny solo ny fampandrenesana ho an'izay tsy tratrantso noho ny afenondrany be loatra. Misaotra tompoko. Annonce de recrutement pour large diffusion sous numéro 029 du 25 mai 2020. En vue d'améliorer toutes les techniques de travail et de réaliser le système d'une remise à niveau en matière d'éducation pour cette année scolaire 2019-2020, l'ONG École du Monde Madagascar à Majunga recherche dès maintenant pour son école située à Bessel près de Majunga des animateurs et des animatrices en préscolaire et en primaire. Toutes les animations et ou les formations seront données aux élèves pendant les grandes vacances par notre habituel projet, la formation d'été. Profil requis, niveau de français parfait, connaissance en anglais sera un atout. Prêt à rester en brousse pendant la période de la formation d'été, ayant un talent d'animateur dans les activités ludiques, socio-éducatives, sportives. Capable de diriger des formations thématiques sur différents domaines en matière d'éducation, capable d'organiser des programmes en collaboration avec les dirigeants de cette école, dynamique, à l'aise au contact des enfants et bon relationnel avec eux. Envoyez votre CV, lettre de motivation avec prétention salariale, photocopie légalisée du diplôme et récépissé d'inscription au service de l'emploi à edmrhmga@gmail.com ou déposé à École du Monde Madagascar en face École 7 Jean d'Arc, Mangarive Majunga 401, au plus tard le 5 juin 2020 à 11h30. Fiantsona fivoriana antsoina isika raha iman-dren'ny mpianatra ato amin'ny lycée privé avenir Amboumandamina mba ho tonga tsy ampianarana ny zoma maraina fa 7 amby roapolo ny volana Mey taona 2024 manomboka amin'ny 7 ka hatramin'ny 1 ratoandro amin'izay mahafaka anao mba hitsisia ny fitangoronana. Marihana fa ny ray aman-dreny ireto kilasy ireto ny 6e, ny 5e ary ny 4e ary ny seconde sy ny première. Tongava fa zava-dehibe no resahana amin'izany ny manao ny filazana dia ny taletsekoly.
izay ihany koa tompo klasy tompoko vavy no amaranantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao teto amin'ny radio telenakay anio alarobia fa 17 Mey 2024 ka tranantsika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray. Veloma tompo. Efa mba nihevitra no avinao ve ianao? azafady koa frera, toeranaiza mataonao sary ty? Eo amin'ny Fibasom eo io, tao ny vidianako fitaovana nananganako tranoko, vita tsara tranoko io aho. Milamina zazo satria tanteraka ny fikasako, sarotra aby nitady fitaovana niraina tamin'izany. Hitako tao amin'ny Fibasom tao aby izy jiaby. Quincaillerie Fibasom Majenga B, profitez de son service de qualité. Vous trouverez un large choix de produits de grande marque, outillage, électricité, peinture, carrelage, plomberie, sanitaire, matériaux de construction. Libérez votre créativité et construisez votre maison chez nous. Fibasom, le prix, le choix, la qualité. 62 222 35, 62 229 27.